3X, Manul Genau, Nivovo. Fifaliana indray no anolorako ny arahaba ho anao amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Niona tamin'ny Federasiona Arabo ho an'ny tokokarena nomerikan'ny Ligue Arabo tarihan'ny Dr Ali Alkouri ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny 28 May. Fionana izay tafiditra ao amin'ny fitsidihana ara-pomba ofisialy ataon'ny filoham-pirenena ao Dubai, Emirat Arabo Uni, vola ravoavy sy tsira kotorsan. Ny fantoka tamin'ny firesana ny fivadiana amin'ny fampiasana nomerika ny fifampiresana teo amin'ny filoham-pirenena sy ny Federasiona Arabo ny toekarena nomerika ny Ligue Arabo tarihan'i Dr Ali M. Alkouri. Nambarany filo Andry Rajoelina fa sehatra misa efatra ny laharam-pamehana amin'ny fivadiana amin'ny nomerika ho an'i Madagasikara. Ny voalohany dia ny fitantanana ny raharaham-panjakana ankabeazany, tafiditra ao anatin'izany ny fahasalamana, ny fanabeazana, ny fitandrona ny filaminana, ny maripisiny sy ny mombamomba ny maha olom-pirenena. Ary tena notsipihan'ny filoha manokana ny fananan-tanjy. Ity sehatra ity izay tena mahakasika ny vahoaka ary tena mampitaraina ny vahoaka noho ny fomba fiasa eo anivo ny sampatra raham-panjakana mitarazoka sy mifototra amin'ny fampiasana taratasy ka mampanano sarotra ny asany fikaroana sy ny fikirakirana noho ny bokitanitra nainy vita amin'ny taratasy mety rovitra sy simba. Sehatra faharoa ny fambolena izay tafiditra ao anatin'ny velorano'ny filoha ho amin'ny fanatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo ary ho sehatra ho andrenkinina ny fandrosoan'ny firenena. Sehatra fahatelo ny fotodrafitrasa nomerika izay mariky ny fampandrosoana ary sehatra farany ny fifanankalozana ara-bola. Raha ny fanadidinana tao dia ny enatra ny amin'ny 300 ny fandaniana ny volam-panjakana tamin'ny alalan'ny fandoavana ny karamanimpiasam-panjakana amin'ny nomerika. Na izany aza mbola mampiasa vola taratasy betsaka i Madagasikara tahaka ny firenena maro aty Afrika. Emirat Arabo Uni izay efa milona tanteraka amin'ny fampiasana ny nomerika amin'ny sehatra ary efa misitraka ny tombontsoa amin'ny fampiasana izany amin'ny sehatra ny fahasalamana, ny fanabeazana, ny sakafo, ny fotodrafitrasa, ny fandriam-pahalemana, ny fitantanam-bola, ny fivezivezena, ny fambolena, ny serasera, ny fitantanana ny raharaham-panjakana sy ny fampandrosoana ny tanàna. Naneho ny fahavononany ary nangataka manokana no avy aty Madagasikara ny Federasiona anio ny fifampiresahana izarany fahaizana sy ny trakefa amin'ny sehatry ny nomerika. Ankoatra ny mafilohan'ny federasiona azy olom-panjakana ambony ao anivon'ny governemanta ny Emirat Arabo Uni ny Dr Ali M. Alkouri ary fantadaza eran-tany ny fahaizany manokana amin'ny fivadiana amin'ny sehatry ny nomerika. Nanolotra ny ampandry amin'ny sanganasany ho fanomezana manokana ho an'ny filoha malagasy Andry Rajoelina ihany koa izy.